Manomboka mazovany eto andrenivohitra ny fampiasana bisikileta amin'izao vanim-potoana ny amehana ara-pahasalamana izao, izany hoe ny tsy fisian'ny taxi be fitateram-bahoaka, tsy ampy anefa ny foto-drafitrasa ilaina amin'ny fampiasana an'ity fitaovam-pitaterana ity ho an'ny eto andrenivohitra. Vola Ravavy sy Tsiry Rakotoarso. Fitaovam-pitaterana hitan'ny tombo isa ny mampiasa azy tao anatin'ny vanim-potoana fiobohana ny bisikileta noho ny tsy fisian'ny fitaterana iraisana toy ny taxi be. Dia betsaka ireo ny safidy mampiasa ny bisikileta mora ampiasaina ahafahana miala ny fitohanana ary mamonjy ara-potoana ny toerana tiana andehanana ny bisikileta hoy ny mpampiasa izany. Ilaiko, tena ilaiko izany ny bisikileta satria afaka amin'ny amboteazy, afaka amin'ny sisisika sy ny ohatra izany. Sady izay koa maika lava dia ilainay ny bisikileta izany. Mitombony amin'ny bisikileta izany raha maika kokoa ianao dia afaka ianao amin'ny amboteazy izany. Azo amin'ny fampiasana bisikileta izany be dia be. Ohatra fotsiny raha mamonjy fotoana ianao izany angana kokoa ny bisikileta. Amin'izao fotoana fiboana izao dia misy mihitsy aza ny orinasa no safidy ny anome ireo mpiasa ao aminy ity fitaovam-pitaterana ity mba hanamorana ny fivezivezeny ny mpiasa ao aminy. Antony aloha eo amin'ilay tsisy an'ilay fitaterana zany. Tsisy fitaterana dia tsy maintsy manampy izany eo amin'ny resaka hoe société, ny resaka fitaterana zany. Dia izay no mahatonga zao bisikileta nahazo fanampian'ny orinasa io. Misy tamin'ny mbola andron'ny bisy aloha dia mandeha bisy izahay fa rehefa tena tsisy bisy dia tsy maintsy mamaha-olana ny société, inona ny tokony fahafahampon'ny mpiasa koa amin'ny toerana misy anazy. Dia omeny azy hohanina izao izany mba ho vita ny andraikitra amin'ilay société izany. Dia lasa mandeha bisikileta izany izao nareo io dia mba nahoana ny fijerinareo ho an'ilay hoe fampiasana ilay bisikileta eto Antananarivo? Fampiasana bisikileta moa izany mahay amin'ny resaka ny ankabetsahany izany mahay an'ilay resaka code de la route aloha izany voalohany indrindra dia mandeha ho azy ilay izy fa presque efa olona efa matotra daholo moa izany eo amin'ny eo. Voasokajy ao anatin'ny fitaovam-pitaterana manaja ny tontolo iainana mora ary tena tsara ho an'ny fahasalamana ny fampiasana ny bisikileta raha any ambanivohitra no tena betsaka mampiasa azy ity eto amintsika. Amin'izao fotoana izao dia efa manomboka ankafiziny mponina andrenivohitra ihany koa izy ary ny hita nefa ny foto-drafitrasa misy eto amintsika dia tsy manome lanja ny fampiasana ny bisikileta. Vitsy dia vitsy ny toerana misy ny lalan'ny bisikileta milahatra miaraka amin'ny fiara sy ny moto ao anaty arabe ny bisikileta. Dia izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no netiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampalalam-baovao indray tamin'ity alina ity mankasitraka anao izahay nanaraka izany hatra amin'ny farany velomatompo.